Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny talata, 22 oktobra 2024 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny alarobia, 23 oktobra 2024 amin'ny enina ora maraina. Samy mailo sy mitandrina hatrany isika mpampiasa ranomasina na tsy misy aza ny filazana fampitandremana. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, anorana tandrifin-drahona mahalana ny vao maraina. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora rehefa manakaiky ny tanjona Bobaomby. Anonjabe ny ranomasina, hahery indraindray. Haavon'ny onja, hanodidina ny 2 metatra, hahatratra 2,5 metatra ny any amin'ny tapany avaratra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, Hanorana tandrifin-drahona mitsitokotoko. Ao atsimo atsinanana handrivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora ny any avaratr'i Toamasina. An'Onjabe ny ranomasina. Avo ny onja, 1,3 hatramin'ny 2 metatra. Mahanoratra ny Taolagnaro, hanorana tandrifin-drahona vitsy amin'ny maraina. Ho avy atsinanana handrivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora ny any atsimon'i Farafangana. Adino mpanonja na anonjabe ny ranomasina, avo ny onja, iray hatramin'ny 1,5 metatra, hahatratra 2 metatra ny any amin'ny tapany atsimo. Taolaniaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hahatratra 55 kilometatra isan'ora indraindray ny manakaiky an'i Taolagnaro. Anonjabe na hahery ny ranomasina. Avo ny onja, 2 hatramin'ny 3 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Gabo, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora ny any atsimon'i Ampanihy. An'Onjabe ny ranomasina. Avo ny onja, 1,5 hatramin'ny 2,4 metatra. Tanjona Gabo hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, ho lalovan'orana tandrifindrahona ny morontsirak'i Melaky. Ho maina ny any an-kafa, ho avy andrefana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Aty Ampanonja ranomasina, avo ny onja, 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava, andrahona mitsitokotoko. Ho avy andrefana amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana kosa ny maraina ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Aty Ampanonja ranomasina, avo ny onja 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Ambohibaomby, hanorana tandrifin-drahona indraindray ny manodidina an'i Nosy Be amin'ny maraina. Maina ny any an-kafa, ho avy andrefana ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adino mpanonja ny ranomasina, avo ny onja, 4,5 hatramin'ny 1 metatra, ary onjabe ny manakaiky ny tendrony avaratra ka ho 1,5 hatramin'ny 2 metatra ny haavon'ny onja.